Andrany kosa no nanolotra ny tatitry ny asa vita nandritry ny taona 2020 arivo ny teo anivo ny fitsarana misahana ny ady amin'ny kolokolona ny paka Antananarivo fantatra tao anatin'izany ary fa manodidina ny 1.4 miliara ariary ny vola voahodikodina teto Antananarivo ho an'ny taona 2020 arivo laza ihany koa ny tompony raikitry ny paka fa ezaka tanterahan'izy ireo ny fanafanganana ny fitsarana ireo antota taratasy momba ny kolokoly fanazavana ny dossier eto amin'ny paka fa tena manaraka ny délai moyen eo amin'ny enim-bolana hatramin'ny heritaona ny tena dossier farany atao hoe mavesatra angambany a no mety mihoatra noho izay araka ny tenen'ny ramatoa zokolon'ny mpitsara-panao famotorana mahatsanga teo dia misy particularité kely ny paka satria ny paka tsy mba ohatra ny juridiction de droit commun rehery hoe Antananarivo a dia Antananarivo ihany ny tsarany fa Antananarivo a dia raha vao dossier mahakasika kolokoly sy manodidina azy a dia ny paka Antananarivo a miandraikitra ihany koa ny faripiadidin'ny cour d'appel Thomasina ohatran'izay ihany koa zany mahajanga tsy hoe mahajanga fotsiny ihany no tsarainy fa mandray ihany koa izy a ny faripiadidin'ny cour d'appel Antsiranana dikan'izay misy fotoana fahasarotana amin'ny fanatanterahana an'izay fandehanana mitsidika any Ambanivoarivo a dia nahatratra teo amin'ny 41.1 miliard d'ariary ny vola eritreretina hoe nyodikodina ho amin'ny Antananarivo fotsiny izay fa izay moa ilay notsindriko kely tamin'ny fanaovana présentation teo hoe vinavina izay fa tsy voatery hoe izay ilay izy satria raha vao miditra eo amin'ny fitsarana izany ilay izy miditra eo amin'ny parke a dia mbola andalo étape maromaro izy a ny fanadiadiana araka ny teneniko teo mety hitombo encourt ny enquête izany nahitana hoe tsy izay ny vola nyodikodina tao fa mihoatra an'izay na hoe tsy izay kosa tsy hoe tsy voahodikodina daholo izay rehetrarehetra izay fa misy ampahany kosa mba voamarina ihany ny fampiasana azy vinavina izany a izay zavatra izay.